Tsapatsika rehetra antrany manaraka tsitapaka ny TV Plus Madagascar tafona basiky amin'izao arivo ny alahady 30 jona taona 2020 sy roa arivo izao manolotra ny araba ombam-piraritso tompokilasy tompoko vavy ary manasantsika rehetra ihany koa anaraka ny fampahalalana mbaovao ny fanatanjahantena hatramin'ny farany isantarantsika izany avy hatrany ary ny taranja karate ny sokatra tamin'ny fomba ofisialy omaly ny tompo ilalaovana ho an'ny taranja karate ligna analamanga natokana ho an'ireo sokajy U14 sy ny veteran etsekilany izay ahitana taratra sady fa manaiky ny vinan'ny federasiona amin'ny fanomezana sehatra goavana ireo taniketsy saity fifaninanina ity ho ny teo anivon'ny federasiona malagasy ny taranja karate do eny amin'ny kianja mitafo ny akatso no nanokafana ny fomba ofisialy ny tompilalaovana ho an'ny ligna alamanga taranja karate ho antsokajy 14 veteran fifaninanana izay navoron'anina ireo kloba teto amin'ny faritra an'alamanga ity fifaninanana ity izany dia ouverture de saison ho an'ny ligna analamanga izay natokana ho an'ny ankizy U14 sy ny veteran mandray anjara dia 27 zany 27 club dia anisan'ny combattant 310 fitambarany combattant dia ny U14 zany mizara misy ny poussin 6 à 7 ans dia ny pupille 8 à 7 ans dia ny benjamin 8 à 9 ans dia ny minima 11 à 12 ans zay 12 à 13 ans dia ny veteran zany mizara sokajy telo moins de 50 de moins de 60 de plus de 60 intitra ny fitsarana manomboka izao satria efa nahazo ny fampiofanana tamin'ny fakana ndrehetra ny fiadiana izay tompon-dakany afrika aty amin'ny faritra tsinanana teo hoy ny filohan'ny mpitsara eto anivon'ny ligana lamanga izaraka izany ny sazo an'ireo mpitsara izay manao ny fitanilana tena nisy vokatra ngeza dia ngeza tokoa ny fifanana natao tamin'ny mifaky teo satria ny zavatra miova moa amin'ny reglement amin'ny karate isataona betsaka miova ary anisany nahitan'izany fivahanyzany zahay a nahita fanatsarana ho an'ny tenanay tsirairay avy dia hoentina keo a ho an'ireo namanay a zay tsy afaka nanao an'izany a ny zavatra hitanay tao fanamby apetraka dia avy amin'ny fifampifehezana manomboka izao a raha misy arbitra sanatri ka hita hoe manao fitsarana tena amin'ny tanila dia tsy vitany hoe ajanona fotsiny izy tsy miarbitre amin'ity compétition ity fa misy a sazy mety ho amambolana ny fandinihan'ny commission arbitral hiatra aminy dia ny tanjonay a hoe zéro critika izay ny tena tanjona hosolotena avokoa ireo sectionna valo mandrafitra ny ligana lamanga ary iriny izy ireo nytoizan'izany satria maro nyfantaram-potoana ho an'ity liga ity raha ho amin'ity taona ity ny tanjona foiezaka angamba aloha dia fanenjehana ny championnat ny ligue izay atao any fa 25 sy ny 30 septambra zao ao ray volana aorinan'izay a dia ny championnat national ane tuléar ny finavinana asa moa mbola misy fa ho tenenina miandalany eto any fa zay aloha zany a no efa fantatra mazava adiko kely desambra dia mianomana ny eto amin'ny ligue analamanga open de analamanga mahavelombolo izao fifaninanana fanokafona nytompilalaovana tony ligue analamanga izao hoy ny teo anivon'ny federasiona satria hitantaratra ny fanomezana sitry ireo tanikitsa ny karate do malagasy izay vina ny federasiona ihany koa isaorana manokana mihitsy ny prezidan'ny ligna analamanga vaovao satria raha amin'izao fahitana tarara amin'ny ouverture de saison zao dia hita hoe manakaiky nyvinany federation azy dia nainga va ty amin'ny tanikesa aloha nitondrandareo an'ilay izy dia atsiorina tsy ho avy ny championnat'ny liga zay isy ny kate junior senior zany hoe rehefa hitantarana sady zany anatin'ny programman'ny ligna analamanga fa voakasika daholo ireo sokajin-danja sy katégorie rehetra atreto aloha dia tratra ny tanjona satria tsy ny ligna analamanga ihany fa ireo ligue paritra rehetra dia efa manao an'izay fandaharam-potoan'izay daholo amin'izao fotoana izao a efa misy navita efa misy andalam-panamboarana eo amin'ny taranja lomano kosa indray nambaran'ny filohan'ny federasiona malagasy ny lomano tamin'ny fomba ofisialy ny zoma teo fa ijonatan raharvel sy oliantsarabe jaona no isolo tenany madagasikara eo amin'ity taranja ity mandritry ny lalao olympika
efatrambolopolo roarivo tanterahana any Paris notsipan'ny federation kosa anima solotenany Eliot eo amin'ny sokajy lehilahy efa nandefa ny taratasy fifonana tany amin'ny federation malagasy ny taranjalomany moa I Eliot taorin'ny fatsapan'ny fahatsonina izay nataony mpiandraikitra ny taranjalomano toy ny filohan'ny ligny analamanga ny fisehan'ny fanambarana nataony Elio tao anatin'ny tambazotra jerasera fa izy ny solotena ny Madagasikara mandritra ny lalao olympika efatra amby roapolo sy roa arivo ho tanterana any Paris ny enina amby roapolo jolay ka hatramin'ny iraika amby folo aogositra efatra amby roapolo sy roa arivo avy izao. Teo ihany koa ny fisehan'ny resaka nandeha ho an'ny sokajy vehivavy izay nilaza fa hitendry ny solotena ny Madagasikara tsy oliantsa indray. Iarahantsika malala ny resultat afaka jerevantsika ho amin'ny sitany World Aquatic izany na ny fina fa I Jonathan sy oliantsa no manana ny point ambony indrindra. Mahakasika ny Jonathan manokana misy mpilomano malagasy moa nanao autoproclamation hoe izy no misolotenany Madagasikara. Mampalahelo ihany le izy satria na le fomba fanao ara tsy izay mihitsiny, misy rafitra maromaro ao any tokony hamoakan'izany. Mahakasika ny vehivavy indray a dia misy mpilomano roa vavy ao voalohany sy faharoa, ny ray a azo avy amin'ny testa tamin'ny 2023, ny ray a azo avy amin'ny testa mise à jour moa izany mise à jour le izy mise à jour ak ny réactuer ny actualiser ny temps izy izany a rehefa avy eo dia hitantsika amin'izay fa miakatra au premier rang izy. Atreto a dia mbola tsy nanao fanambarana mazava aloha izany eo anivon'ny fédération a ny mahakasika ny iza ny solotenany Madagasikara, efa eo anivon'ny comité olympika ny mahakasika an'izay ka zay a raha ny vaovao eninay farany. Fonda nefa izany ahiahy rehetra izany taorian'ny fanambarany filohan'ny federasiona malagasy ny taranjalomano androany. Nambarany filohan'ny federasiona malagasy ny taranjalomano tamin'ny fomba ofisialy androany fa Jonathan Harvelo ao amin'ny sokajy lehilahy sy Oliant Sarabejaona dia amin'ny sokajy vehivavy misolotenany Madagasikara mandritra ity lalao olympika efatra amby roapolo sy roa arivo ity. Ambara ny fomba ofisialy izany fa ho an'ny lehilahy dia Harvelo Jonathan ary ho an'ny vehivavy a dia Oliant, ireo izany a no misolotenany malagasy a ho an'ny Jeux Olympique à Paris 2024. Raha ho an'ny lehilahy dia misy an'i Eliot izay nanono tena fa izy no misolo an'i Madagasikara amin'ny Jeux Olympique, nefa mazava loatra amin'ny mahavahiny azy izay maniry ny hitondra ny anaran'i Madagasikara dia misy ny lalàna apetraky ny ordre aquatique izay milaza fa mila miraipetsapetsaka raha ataontsika amin'ny teny malagasy ao anatin'ny lomany malagasy I Eliot mandritry ny telo taona, ary mila mandray anjara amin'ny programma fédérale rehetra toy ny testa de classement sy ny championnat de Madagasikara. Ho an'ny Eliot dia telo volana monja angamin'izay no fantatry ny malagasy ary no teto Madagasikara izy. Donc ho an'ny lalàna sy ho anay dia tsy mbola anjarany angamba ny solotenany malagasy aloha ho an'ny Jeux Olympique. Dia iarahantsika malala moa fa no ordre aquatique no tompoteny farany amin'ny zavatra rehetra, dia tsy maintsy izay izany no nitanterahana, izay no natao a. Dia amin'izay mahatonga anay miteny izany hoe Rabejaona Oliantsa izany ho antsika vehivavy no misolotena amin'ny Jeux Olympique. Efa nandefa ny taratasy fifonana tany amin'ny federasiona malagasy ny taranjalomany kosa I Elio taorian'ny fahatsapany ny fahadisoana nataony.
kolontsaina androany telopolo jona ny lalao famaranana amin'ny taranja baolina kitra zaza midôla izay atao amin'ny kianjan'ny stadium barika dimy Thomas nalalao izay andraisan'ireo ankizy latsaky ny telombin'ny folo taona anjara andihany faharoa ny fifaninanana izay natao raha ny taona roa amby roapolo sy roa arivo ny andihany voalohany ny fandraisany avy amin'ny faritra fanjara amin'ny fifaninanana no mampiavaka tamin'n'ity andihany faharoa ity tanjon'ny mpikarakara ny hetsika ny sinny fifaninanana nasionaly amin'ny andihany manaraka mikasika ny lalaon'ny AZF izay atao any Antsirabe indray dia nahemitra amin'ny fahafolon'ny volana jolay ho avy izao ny fisoratana anarana amin'ireo mpiasampanjakana izay tsy mbola ny soratra anarana raha nambaran'ny filohany tao Thomas na androany ny totosaina nanomboka ny omaly sivy amby roapolo jona eto amin'ny kianjany stadium barika dimy ny Thomasiny ny nanao fifaninanana zaza midôla andihan'ny faharoa fifaninanana baolina kitra ho any ankizy latsaka ny telo amby folo taona androany telopolo jona no nataony famaranana misa roa amby folo ireo sekoly mpampianatra baolina kitra eto Thomasiny na kliba nandray anjara tamin'ny fifaninanana raha enina amby folo no nysoratra anarana tamin'ny voalohany nampiavaka ny andihan'ny faharoa ity ny fisian'ireo mpifaninana avy amin'ny faritra hafa ivelan'ny Thomasiny nandray anjara tamin'ny fifaninanana fitoliana ireo ankizy amin'ny fahaizany baolina kitra sy fanetsiketsena ny taranja baolina kitra eto Thomasiny fa indrindra ireo ankizy voaisonitra no tanjony mpikarakara tamin'ny hetsika io moa zany tamin'ny voalohany ohatrany hoe cadeau d'anniversaire zanako ty le tamin'le première édition dia tamin'le première édition zany ohatrany hoe nandeha le ohatrany hoe falifaly jiaby zany le mpandray anjara dia du coup zany teny hoe alo zany tohizana zavatra ty satria zany ndraindraika le sport tamatavy aketo zany tsy de mandehandeha loatra le première le deuxième édition zany a ny mahasamihafa anazy fotsiny a dia naka ekipa lika ekipa antanay zay nisy ekipa antanay zany tonga teo omaly fa lasa nody androany zareo anjara zany tami'ity zaza midôla andeha faharoa tya dia ny presque ny école de foot avy eto Tamatavy ahitantsika ny talenta akademia efam km de aircom gse gst de sos village d'enfant mbola azo ny tompondaka farany dia ny talenta akademia ny amboara tamin'ny andihan'ny faharoa ity raha mbola izy ireo no nibatizany tamin'ny andihan'ny voalohany rehefa nandresy ny adel tamin'ny isa telo no roa teo amin'ny tirobi fanomezana maro no azon'ireo mpifaninana fa indrindra ireo nibatany amboara tamin'ny fifaninanana ity avy amin'ireo mpanoana ny hetsika izay natao alors en fait aujourd'hui on organise la deuxième édition du tournoi zaza midôla. C'est un tournoi qu'on a organisé la première fois, la première édition, elle s'était déroulée en décembre 2022. C'était le club de Taleta qui avait remporté la première édition. Là, on est sur la fin de la deuxième édition et surtout, on est très content d'avoir pu faire profiter. Notre objectif, c'était de nouveau de faire profiter à tous les enfants de Tamatave et même de Tana. Il y a quelques équipes de Tana qui ont pris le temps de se déplacer pour justement pouvoir observer le football ici à Madagascar. Et on voit qu'il y a des bons joueurs et ça fait vraiment plaisir de voir l'engouement et le plaisir que les enfants ils ont de jouer. Et pour nous, ça nous fait très plaisir en fait. Ça nous fait vraiment très plaisir. Tanzani Pkarakara ni fifanana na zaza mtol. Ni se ni fifanana na nasonali am ni andia ni manarak. Yeze kazan zei, ita tumbaneze kono vanaleza, fameto ataunei petiti championnat national lekelezi ata Madagascar. Ohatra zany hoe misy ekipe championna roa mivoaka avy Tamatavy de misy mivoaka avy Toliara na Tsirabe na Tananarivo de ireo no mifanena amin'izay asa ataoko hoe metete Tamatavy zany anaovana an'izay petit tournoi national zay amin'ny andiany fahatelo mba ampiakarana ny lentany football de jeune eto Madagasikara zany mikasika ny lalao AZF zay atao any Antsirabe ny dimy hatramin'ny fahavalo amby folo jolay ho avy izao indray kosa dia nahemitra hatramin'ny fahafolo ny volana jolay ho avy izao ny fisoratana anarana amin'ireo mpiasampanjakana zay tsy mbola nysoratra anarana nefa te handray anjara amin'ny lalao izay atao raha nambaran'ny filohan'ny AZF teto Thomasiny androany telopolo jona mpandray anjara hatramin'ny reala no andrasana ho tonga andray anjara amin'ny fifaninana izay atao any Antsirabe raha nambarany fampanazatra miisa telopolo sy mpikatrokady dimapolo misehatra amin'ny taranja moaitay sy kaohanina no nisitraka fampiofanana tamin'ny manam-pahaizana vahiny ny faran'ny herinandro teo
tanjona tao anatiny izao ny anamafisana ny fahaizamanao ny mpanazatra sy fampitombonany traikefan'ny malagasy amin'ny ity taranja ity. Notanterahana teny amin'ny kianja mitafo mamasina ndretra ny roa andro ny fampiofanana nataony manampahaizana vahiny ho an'ireo mpanazatra sy mpikatroka ato malagasy misehatra amin'ny taranja moetesika hohaniny. Tanjona tao anatin'izao fampiofanana izao ny amin'nytombonany traikefa ny mpanazatra malagasy sy ampiroboroboana ihany koa ity taranja ity. Toy ny stage nataonay any roa andro zay a, dia andro any moa zany a nifaranana amina competitionna ke hoanina ana izy ity ny natao izay atao ny fizama dia mitaizany tanora manasa vahiny a mampianatsy mitady traikefa amin'ny moitay sy ny ke hoanina satria hiditra amin'ny resaka competition internationale isika dia tokony ahita compétition eto Madagascar aloha matetitetika amin'ny règlement ke hoanina ka izy io zany a nanomboka tamin'ny fampianarana momba ny resaka boxe thailandais izy izay nitoavany Virapol sy Fabrice Milano teo ireny dia nitanjona dia mba ampianarina aloha ny mpampianatra ahay apita ho any amin'ny tanora dia avy eo a ilay mpianatra ahay anao izany zavatra zany eo ambony ringa mba sisihan'ilay favoazana amin'ny tanora sika Madagasikara ary horiarian'ny Madagasikara koa ireo tanora sika reo efa mivoaka any ivelany. Dia laha akoatr'izay moa zany a ny programmanay atao amin'ny pancrase sy ny kikeoanina amin'ny fehzama dia miezaka hatrany hitondra ny tanora any amin'ny faritra rehetrarehetra hiditra ao anatin'ny compétition na ke hoanin'olona. Eo amin'ny taranja baolina kitra kosa indray miditra amin'ny fifanitsanana isambotrana amin'izao fotoana izao. Ny fifaninanana baolina kitra tafiditra ao anatin'ny fiadinany amboaran'ny fetim-pirenena antanterahana eny amin'ny kianjan'ny fokontanin'ny behitsy anatin'ny kommuna Amboy Mangakely. Ao anatin'izay fifanitsanana isambotrana izay no hitombonin'ny fitekinikan'ny fifaninanana amin'ny alalan'ny fahaiza manao an'ireo ekipa izay vao miditra ao anatin'ny fifaninanana sy ireo ekipa efa zatra mandray anjara ao anatin'ity fifaninanana eny amin'ny kianjan'ny fokontanin'ny behitsy anatin'ny kommuna Amboy Mangakely ity. Mifantoka ihany koa ao anatin'ny fampanajanan'ny fitsipika sy ny lalàna fihen'ny lalao ny mpitantanan'ny fifaninanana amin'izao fotoana izao izay miditra ao anatin'ny fanentanana tsikelikely ho amin'izay fanajana ny fitsipika sy ny fahaizamanao eo amin'ny lalao izay. Mitoy ny fifanitsanana isambondrana ho an'ny baolina kitra lalovin'olona fito eny ambony kianja tafiditra ao anatin'ny fiadinany amboaran'ny fetim-pirenena tanterahana eny amin'ny kianjan'ny fokontany behitsy anatin'ny kommuna Amboy Mangakely. Raha ny nambaran'ny mpitantana ity fifaninanana ity, mifanatsahana ireo ekipa vaovao vao miditra ao anatin'ny fifaninanana sy ireo ekipa efa tranainy ao anatin'izany fifaninanana izany raha ny teknika no jerena. Izany mpitantana ny fifaninanana ihany koa ny fampanarahana ny lalàna sy ny fanajanana izany lalàna izany. Mainga avy any amin'ny fototra mantsio izy ny fanajanana izany lalàna izany raha tiana ny ampandroso ny taranja baolina kitra, ka izay no anisan'ny ifatohana ao anatin'izay fampanajana ny lalàna izay raha ny nambarany. Misa roa ampitelopolo ireo mpandray anjara ao anatin'izao fifaninanana ho an'ny fiadina ny amboaran'ny fetim-pirenena eny amin'ny kianjan'ny fokontanin'ny behitsy anatin'ny kommuna Amboy Mangakely izao. Firana hoy ireo ny mpandray anjara ahafahana manatsara hatrany ny teknika ny fifaninanana raha ny nambaran'ny mpitantana. Afaka herinandro vitsivitsy moa zany dia roso ho anatin'ny atao hoe fase finale ny fifaninanana eto behitsy izay mbola tafiditra ao anatin'ny tontolon'ny fankalazana fetim-pirenena hatrany moa zany ny fifaninanana, dia efa samy manomana amin'izay moa zany ireo mpandray anjara tsirairay avy. Hita mandrakariva aloha zany hoe mafitrika hatrany ny mpilalao a, miakatra hatrany ihany koa ny lenta. Ho anay mpitarika sympanabe moa zany a dia misarika hatrany a ho amin'ny fanarahan-dalàna ho an'ireo ekipa
vaovao sambany fomba miakatra amina sehatra lehibe tahaka an'izao na dia aty anatiny atao hoe bolibokotany azy. Ny fampanaran-dalàna moa zany dia fampahafantarana andreo ankizy a, andreo tanora ny atao hoe loi du jeu. Miainga aty amin'ny fokontany moa zany zao dia efa tsara ny ampahanino hizarana izay fifehezana ny loi du jeu azy ny toetsaina ara-panatanjahantena ara-sportif ao anatin'ny atao hoe fanatanjahantena moa zany. Toy ny mazatsa moa zany dia voafetra mandrakariva anisan'ny mpandray anjara izay noferana ho roa amby telopolo ihany ka izay ireo amby telopolo tonga voaloha ihany moa zany ny raisina atao anatin'ny fifaninanana ny mihoatra tsy manao sibeitanana fa ao arianandray a raisina ianareo. Izao ary ny vokatra nandritra ny lalao ny tanterahana androany teny amin'ny fokontany ny behitsy dinamika nandresi ny textile tamin'nyisa telo noray M2M niotrika teo anatrehan'ny dinamika tamin'nyisa dimoatra kona FC nandresi ny kompani tamin'nyisa telo noroa tambatra sy zandrikely ny saraka tsala telo no telo amin'ny nandresi ny zandrikely tamin'nyisa dimoatra. Mahakasika ny Euro 2024 kosa indray niditra tamin'ny ampavalon-dalana ny fiadiana izay ho tompon-dakan'ny Eropa omaly i Suisse Italia ny fantona voalohany ary nandresy tamin'nyisa aroa noatra i Suisse nanoloanan'ny Italiana. Lalao izay tsy napoziny maro ty fandresena ity tetsyakilany izay ihany koa dia ny bata fandresena aroa noatra i Allemagne raha niona tamin'ny Danemark anio kosa amin'ny fitorarivo ny lalao ionany Angletera sy Slovakia ary Espagne sy Georgia raha toa ka rampitso no hiakatra kiantsa i Frantsa ifandona amin'ny Belgika ary Portugal iona amin'ny Slovenia. Eo amin'ny taranja baolina kitra izay hatrany fa hiverina eto toerana kosa amin'izay tsika voahositra ho tompon-dakan'ny Madagasikara eo amin'ny taranja baolina kitra ho an'ny tompo ilalaovana telo amby roapolo sy efatra amby roapolo sy roa arivo ny Disciple FC avy any amin'ny ligue ny vakinakaratra. Resin'izy ireo tamin'ny elanelanisa tery raino ohatra ny ekipan'ny Elgeco Plus avy eto amin'ny ligue nanalamanga nandritra ny lalao famaranana izay nitanterahana teny amin'ny kianjan'ny Elgeco Plus io tolakandro io ny adiny lalao ary ny endrika izay lalao famaranana izay efa tany amin'ny fanalavam-potoana vao nahitany baolina tokana nitondra azy tamin'ny fandresena ny tompon-dakan'ny Madagasikara Disciple FC. Ny ekipan'ny Disciple FC manomena amin'ny sary avy any amin'ny ligue ny vakinakaratra sy ny ekipan'ny Elgeco Plus avy eto amin'ny ligue nanalamanga manao mainty amin'ny sary no niatrikan'ny lalao famaranana teo amin'ny fiadiana ny tompon-dakan'ny Madagasikara nandritra ity taopy ilalaovana telo amby roapolo sy roa arivo sy efatra amby roapolo sy roa arivo ity raha ny endry dalao tsy dia nahitana fanafihana natahorana firy nany an-dany ny nany ankilany raha ny fahitana azy dia samyny fankatahotra ny rotota na teo amin'ny fizara-potoana voalohany na taty amin'ny fizara-potoana faharoa na izany samy nanindry na ny Disciple FC na ny Elgeco Plus tao anatin'izay lalao famaranana izay ary mendrika izay lalao famaranana izay ny lalao nasehon'ny rotota teny amin'ny kianjan'ny Elgeco Plus teny amin'ny baipasy tamin'n'ity tolakandro ity sarakaty sahala aotra no aotra ny rotota teo amin'ny fizara-potoana voalohany taty amin'ny fizara-potoana faharoa mbola nijanona ho aotra no aotra ihany ny isa teny amin'ny solaitra be tsy maintsy nidirana noho izany ny fanalavam-potoana taty amin'ny fanalavam-potoana teo amin'ny minitra fa efatra amby sivifolo no natafititra ny baolina tokana izay nitondra azy tany amin'ny fandresena i Tsila avy amin'ny Disciple FC. Lalao famaranana voalohany amin'ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Madagasikara ity natrehan'ny Disciple FC avy any amin'ny ligue ny vakinakaratra ity nasehoan'izy ireo fa mety andrombaka izany anaram-boninahitra izany izy ireo ary mety anilika ihany koa ireo kleba goavana eto Madagasikara noporofondry izany tamin'ny alalan'ny fandresen'ny Elgeco Plus tamin'n'ity tolakandro ity
teny amin'ny kianjan'ny LGCO plus teny bypass. Ibola tokana io no nitondra ny disciple FC tany amin'ny fandresena ary navahositra azy tompon-dakan'ny Madagasikara. Raha nitantarany ity fiadinan'ny tompon-dakan'ny Madagasikara ity, ny aisa dia mano vahositra ho tompon-daka nandritry ny taom-pilalaovana 20 sy 8 sy 20 sy 8. Misy fifandoharan'ny fotsy kosa tamin'ny taom-pilalaovana 20 sy 8 sy 20 sy 8. Ny Fosa Junior FC tamin'ny taom-pilalaovana 20 sy 8 sy 20 sy 8. Ary ny disciple FC kosa no vahositra ho tompon-daka amin'izao taom-pilalaovana 20 sy 8 sy 20 sy 8 izao. Ny disciple FC arak'izany no isolo tenan'ny Madagasikara mandritry ny fiadinany ho tompon-dakan'ny Afrika taorin'ity vokatra azon'izy ireo ity. Ho an'ny taranjan'olona kosa indray samy resy teo amin'ny dingana faharoa avokoa ny fifaninanana fiadiana izay ho tompon-dakan'ny Afrika ho an'ny taranjan'olona ambony fasika natao tao Senegal ny farany herinandro teo ireo atleta malagasy nambaran'izy ireo fa ampy ny fanomanana saingy teo amin'ny lafiny ara-batana no olana tsy nafahana nandrombaka medaly. Nanana solotena roa isika malagasy tamin'ity fiadiana izay ho tompon-dakan'ny Afrika izay natao tao Senegal ny farany herinandro teo. Teo amin'ny sokajy vehivavy izay nahitana ny miora ny Irina Dina Tsilavina latsaky ny enimpolo kilao. Ho an'ny sokajy lehilahy kosa indray dia Ifaly Herisedra Randrenatoandro latsaka ny fitopolo kilao. Faharesen'ny iray ihany koa tamin'ny dingana faharoa kosa indray dia hita ho somarina natombo ireo mpifanandrina tamin'izy teo amin'ny lafiny vatana nanano sarotra ny nahazona ny fandresena. Mihetsy koa raha tena hitako sao amin'ny nandraisana anjara tamin'ny championnat d'Afrika vidotra ko azy teo inona teo iny izany teo amin'ny fanazaran-tena aloha ampy ihany fa rehefa tonga taty tsy mitovy la fasika dia nanomboka tonga dia efa hita hoe sahirana ny zatra teo amin'la fasika nefa izay toe ihany fa devant-n'la adversairako izany hoe lava be daholo ny adversairako de tafiditra brady soa le adversaire de sarotra moko nanala an'ilay izy izany efa no mitarika point mahazo point izany no miataka fa mitongotro indray fa zara lasa fa zara ndratsy ao anahy izany dia mandatsaka tongotra dia mitongotro indray ny latsaka miloa dia lasa point ny adversaire nefa niny. Efa mbolana maromaro moa nanomana an'ilay compétition anahy kolotsiny dia moa tonga loko hoe novokatra dia ny tena teo amin'ny fasika moa izany nanao azy tatisany taty fa rehefa tonga teo amin'ny anina sorgena compétition amin'izay sanytariny tena tsy mitovy mihitsy ilay fasika satria fasika manao déplace hoe toa dia milatsaka be ny anapoy anao a tena dia teo koa moa ny amorana tamiko a resaka lavana raha teo anatin'ny catégorie zarery nyfoindrinza ekeke ny voafehny contrôle fa miezaka manakatsa zareo dia tsy maintsy apoy anao nefa voky takariny alahy dia lasa voasitona fao dia lasa manome point ho azy aminazy tsy fidiny amin'ny premier combat zao nitovitovy alava tamiko dia voafehako tamin'ny resaka contrôle fa niditsa deuxième sy ny troisième tonga dia lava be noho izah amin'izay ny tena lolovinao zareo amin'ny tena alavana. Laza ny filohan'ny federasion'ny taranjan'olona fa ezaka hatrany izy ireo hanamafy ny lafin'ny teknika fa hanamahazo vokatra tsara amin'ny fifaninanany iraisam-pirenena manaraka. Dia mifarana atreto ary ny fampahalalam-baovaon'ny fanatanjahantena tamin'nyity arivan'ny alahady telopolo jona ataon'ny 20 sy 8 ity misaotra antsika rehetra tsy nisaraka taminay hatramin'ny farany ary dia manome fotoana antsika indray ny fampahalalam-baovaon'ny fanatanjahantena ho amin'ny alahady ho avy izao veloma tompoko.